Mila marina ve tsy saiko manana raha? Marina ve? Karaha mazava e. Karaha tsy haiko andreo tsaroako e. Nareo moa zay manana raha. Isan'ny organisateur zay. Ia. Lehilahy fotsy zay. Tsy haiko. Volonao zany rehefa mandihy tsy mihetsika? Nana. Mihetsiketsika. Za sy zatry volo sy mihetsika. Aiza? Zaka za. Hmm? Fa sy tsy riky Ty drôme be. Zay amindry pipiso. Ay tsy volo, ay tsy volo. Oy, Jesosy ka. Za tsy azo fa ka za misy perruque. Akory anareo ato. Bonjour, bonsoir. Ay, mbola bonjour, fa mbola tsy bonsoir. Sa efa bonsoir. Coucou, tsika jiaby ato, Maman Love ambony fandriana condamné. Condamné za hitanareo. Mangina rery aho de mba hiresadresaka e. Fa bon. Mamerina ny fisaorana antsika rehetrarehetra le omaly izay nanaraka ny videoko. Ohatran'ny sepotra be koa za zany. Nanaraka ny videoko omaly. Mankasitraka feno atsika rehetrarehetra de za tsy ho janona ela be eto fa tonga ato manko ny bon varobarotra mandeha foana. Tady vola tsy maintsy mandeha foana. Anjara varobarotra mandeha foana, tady vola mandeha foana, tsy maintsy miasa foana satria vidianana biberon tsy eky reto vola baka. Eka, vola ny vidianana an'ity biberon reo, raha jiaby momba andreo. Izy reto moa kambana amina ato, teraka kambana za io. De efa nandalo tamina tato, ny asiako resaka kely moa zany izy teneny koa varobarotra mandeha, taona vaovao. Eto ambony fandriana eto ihany aho zany de efa afaka manao pub ho anareo le misy manko le mpiara-miasa aminay regny, le mpivarotra mpiara-miasa aminay. Miara-miasa aminay regny de eto ambony fandriana de efa mahavita zay tokony atao. Hiresaka momba an'ilay crème antsika. E momba an'ilay crème, ty le crème anareo eto. Voilà, voilà, voilà. Hiresaka momba an'ity za satria tsisy atao za eto moa zany de manararaotra manao pub fa tonga ato amina ato ny tompon'andraikitra an'ity crème ty. Tadidinareo le crème nresahan'ny Black Nadia teto foana tamin'ny Black Nadia le tamin'ny Black Nadia mbola be voka. Le nahatsara be ny tarehako iny. De be dia be manko nareo no olona efa nampiasa, efa nividy. Be dia be nareo nanao retour tato aminay hoe tamin'ny faona boutique moa zany tamin'ny zareo mpivarotra anazy hoe isaorana betsaka fa tsara ny tarehinay. Misy ihany koa ny teny hoe zao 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 zao. Ka hiverina hiresaka momba an'ity crème ty eto aho. Hitanareo le crème tianareo be le nisy fotoana izy ity rupture ny stock-ny. Niverina le crème izy ity. Za Black Nadia zany zao de efa manomboka ampiasa satria mijanojanona ato an-trano aho. Matetika manko an tena tian'ity zavatra ity an ny malomaloka tsy mandeha amin'ny masoandro. Be dia be nareo izay efa nampiasa de be dia be nareo niteny hoe avereno Nadia le crème taloha be an fa io no tena tianay. Efa niverina le izy an, niverina ty crème ty. Ndraso aloha sady mampiasa ihany satria hanao clip aho io mantsy afaka fotoana fohy de te hiverina manja be ahako an miaraka amin'ny clip vaovao be. Hamoaka clip anaky 7 Black Nadia. 7 ho anareo mpankafy. De misaotra anareo ihany koa aloha zany le mbola mirary soa anahy hatreto. Le crème, aiza ki le savony? Savoninareo? Ah, voilà. Ity le crème. Ity le crème, voilà le crème. Zareo le manome cadeau savony gratuit miaraka aminy a, le crème 30 000 ariary. Azavaiko aminao ihany ny fiasan'ity crème ty, sady manosotra ihany, fa rendez-vous aloha tsy maintsy manja ihany azafady a. Manao manja fa ho avy ny clip, ho avy ny tena hoe fanitsanana. Tamin'izany teraka ny Brady namoaka hira hoe avy maseka. Za miteraka ny Love ndray koa angamba hoe avy romotra ve za ty sa avy inona, fa mandinidinika thème za io, mamorikira eto ambony fandriana, fa manao vidéo an'ity crème ty. Ny anaran'ity crème ty a, ina moa ki izy ty teo iny? Ah, kia midira nareo amin'ny page-ny Faona Boutique e. Midira nareo amin'ny page-ny Faona Boutique de anontania hoe efa niverina hony hoe le crème tsara be ty izy ty le 2 jours de mahazo résultat ianao a. Marobe nareo cliente-ndry zareo menimenina mitady an'ity crème ty, satria nisy fotoana izy ty niova, fa zao izy ty a niverina am'le, voilà, le fotsifotsy. Nisy fotoana izy ty lany de niverina ty crème ty, de averiko ihany, 30 000 ariary monja hono ny boîte-ny a, de miaraka amin'ny savon cadeau gratuit miaraka aminazy. Tena manatsara tarehy re olona ty amatoa zavatra tiany Black Nadia zany a, tena hoe tsara de tsara de tsara, manala mony, manala tasy, manala panda ity crème ty. Midira fotsiny nareo ya. Love ny anaran-janako ie. De ho anareo zay anao commande fa niverina tompoko ity crème tsara be ty, ho anareo La Réunion, Maurice, alefaso ny commande nareo fa niverina le crème tianareo be, le 30 000 ariary. Ay moa mbola manana le 50 nareo? Aiza ki le 50 nareo? Manana za le nalefanareo ay ty ka izy ty efa tato amina tato. Aiza ny zaza jerenay? Ha, mbola tsy azo jerena aloha, mbola tsy azo jerena aloha ny zazakely. Afaka manontany ana nareo a mombamomba nyity na mifampiasan'ity a, ny rehetrarehetra momba nyity crème ty. Izy ty efa niazavaiko teto foana depuis hoe manatsara tarehy crème io. De misy koa ny anankiray a, crème ohatran'ity. Za manko de omendry zareo foana, za mahazo cadeau gratuit za aminazy ty. Ahoana ny fanoratana an'le Faona Boutique? Tag alefaso ato amin'ny ananareo ato le hoe Faona Boutique, de ty anaran'le crème azafady, Blindé Secret hoe ny anarany. De zao a, ty koa misy an'ity ty manko le maromaro ty, misy an'le miaraka amin'ny sérum, de ty ny savony a zany ity. Jereky ineny, mitovy any zany zareo reto, fa ity misy sérum miaraka aminazy, mitovy any. Ty misy sérum miaraka aminazy, de ty ngedangeda ny boîte ty zany, 50 000 ariary ty ngedangeda ny boîte ty a, sady miaraka amin'ny savony a. Midira amin'ny Faona Boutique. Raha tsy tafiditra Faona Boutique de mandefasa message amin'ny Black Nadia, satria za zao mbola eto ambony fandriana de mbola afaka miconnecte tsara, fa indraindray manko le miasa mafy iny a tsy afaka miconnecte mamaly message nareo loatra, fa zao za mbola eto ambony fandriana. Averiko ihany a, ity ilay crème manatsara tarehy. Za rehefa mampiasa anazy ty tompoko a, za aloha tsy miala an'ity mihitsy hatrety e. Afaka mampiasa anazy ty ve rehefa avy miteraka? Za raiky io niteraka 2 semaines manao za io, satria matetika koa manko ny tarehy tsy haiko a, fa ho anay a azala nataka ia mitovy amin'ny mamanay za amizao bangoko zao. De boka aloha reto ampiasa mampelasoa li maman ie, ampelasoa za mampiasa crème avao ndra mifana ty crème ty hoa tsara be zalahy. Zaraiko aminareo foana izy ty fa tena tsara be, tsy sarotra aby mampiasa an'ity crème ty, sady manitra ery, tena hoe manitra manitra malefaka tsara. Nanontany ry teo hoe apetrano question nareo fa valiko fa. Za koa tsisy atao eto ambony fandriana eto. Zarako ary miresadresaka aminareo. Azonareo? Ohatrohatran'izay le izy a, de araraoty araraoty fa sao de lany eo indray izy ity satria be dia be nareo. Coucou, afaka manao produit ve rehefa teraka maman? Za ki zao manao a. Mety ny olona malemy ve? Za zao malemy. Malemy aho fa karakaraiko ny tarehako satria anatin'le fotoana hoe André misy olo misignaly en direct an'izany. Je m'en fous neny, angao any io, velao any. Fa mahazatsy anay ty misignaly misignaly ty. Halandrozy mahita anareo manenty ahy maro ato ty. Fa tsy manino ka. Coucou maman love, coucou chérie. Izy rehetra ve ny 50 000 ariary? Ie. Ty, de ty, de ty. De afaka manontany anahy ianao a, amin'ny fampiasana anazy. Sinon midira amin'ny page ny Faona Boutique de mampiasa manazava anareo ry zareo. Tonga vita ny fety a, verina mivarotra indray ry zareo zao a. Prix tsy mahazaka. 30 000 ariary ho an'le prix tsy mahazaka neny a. Ia, za ki indraindray tsy mamaly kona. Tsy de tafamaly Messenger neny za. Maro ny li asanay io, maro loatsy. Tia vola be maman love. Jabely mbo mivarotry zay na millionnaire ahy satria zao tia jala. Zay mila jala ihany mahita jala. Henoy vavany black zany nao de millionnaire za. Tsisy manana ny ampy zany neny fa misangisangy. Mila ilaina ny vola ny fiaina. Manao publicité aho henany koa le fa hinanako jala toy bakeo fa zahoako rononon'ny zanako. Manala panda sy tasy de grossesse. Tandriry ty tamiza bevoka manja be hitanareo iny. Ity zavatra ty no nampiasaiko. Nampiasa an'ity foana aho satria ialako am'le panda sy le haratsian'le tarehy. De ty foana no nampiasaiko tamizay. Oui chérie. Fingotra le raiky bakany ito. Maninona le fingotra raiky? Ito de ito. Ay, de zany anankiray. Bradley. Un, deux, trois, quatre. Oh, quatre. Arabaina, ia, arabaina koa neny ndry koa. Ia. Inona ito? Aisanay, aisanay. Io taitra i love ty. Tasanareo. Coucou mambola ndeha tsy mavesatra tsy valy volonao nasia toza toy. Ah, tsy mavesatra. Toza manify io fa natao bangon-jarahy avao. Miandry masika be. Ah, ia, avy masika titre an'le hira tamin'ny Bradley a, de avy romotra koa zany titre an'le hira amin'ny natongavan'ny love. Coucou Ange, ça va? Mandefa any ivelany aky ireo a. Misy ara manao commande 50 boîte, 100 boîte, mandeha Maurice, mandeha La Réunion. Fa tena mandefa ivelany ry zareo ka. Za hoa tena miteny anareo a. Tsara be ty zavatra ty, tena tsara, tena tsara. Io mamandimandina ny tarehako ohatrany inona re zaho anatiny ao, américaine sa créole. Ity zany mahatsara tarehiko, misangisangy avao koa tsy lany. Ity a 30 000 ariary ty miaraka amin'ity savon ty a, gratuit ty savon ty. Ity amizay koa nefa ny 50 000 ariary satria misy sérum miaraka aminy a, de misy ngedangeda ny boîte-n'ity. Pipiso fa teraky faty te tony terany pipiso. Anaky pipiso ny amiko tô mahakambanako reto. Ampiseho ikely aky ny zanakareo. Andoavam-bola aky neny. Ataovy aloha ny ropatsa aloha amin'ny vola. Laingako zany. Ity zanako vavy ty moa zany a, tena ezahako hoe tsy ho avoakako mihitsy. Mifanaka izy za. Tsy ndry dité be ako ato ty fa aleo mba mitafatafa aminareo fa stressé be ako. Coucou maman, ameza numéro azafady chérie. Numéro atao inona aky? Andefasandry amin'ny vola amiko sa anaovana inona? Mba azavay kely neny a. Fa bio ve le izy? Oh chérie, bien sûr e. Ohatrany ahoana no tokony azahoana an'le produit ô? Mamangy anaty an-trano ndry a. 20 000 ariary frais maka aty an-tranoko. De meko produit. Ny azahoana an'le produit neny midira amin'ny page. Efa alefanareo foana ve page nareo? Midira amin'ny page-n'ny Fahona Boutique. Apetraho eo amin'ny commentaire akia azafady a. Fahona Boutique dia ry zareo nge miandraikitra anazy fa za nge manao pub fotsiny ato e. Fa za hoa tena miteny anareo fa tsara be le tarehy. Tena tsara. Eh eh eh. Matory zaza. Allez, dégage ambadika ary nareo. Inona no tianareo ana lasopy sa biscuit? Biscuit. Avy, maka eto dia mipitsika. Avy. Beloro, malahelo maman. ah. Tsy avoakako mihitsy aky ny soran'ny zanako io. Bon, tiany andry. Aho lasa amizay milalao ambadika any sao dia voafelaka be. Tabataba vao. Akory Madame Soanify. Salama heka re Helance. Mbiakaty commande eo. Io zao ry zareo La Réunion fa mipoitra hanao commande angamba reo. Raha tianareo afaka anontanianareo ny fampiasana anazy fa atoroko an. Fa ho tiako ny tiako ho hainareo cliente-ndry zareo hatramin'izay. Tiako ho hainareo cliente-ndry zareo fa miverina le crème tianareo be. Coucou maman love, coucou. Zanako matory avao le anako toy. Ah. Ino ge Yolande? Ndao are. Efa mitra jiaby clientinareo? Coucou. Kay moa, ndao ary girl. Le slow mama. Ho avy e. Hitanareo zany? Vao be, vao be da be. Ataoko avy degany. Tsara kely ny chambre en love. Iza ny anaran'ny zanakanao? Love ny anarany. Mahery mihinan-kanina be mihitsy za ary amin'ilay mampinono. Coucou Anjara Orena Kelly Zozo. Anarana daholo ve kely zany? Tsy maninona ka afaka mandefa message reo. Anjara Orena Kelly Zozo. Alefaona boutique a. Bien sûr que. Io. Iza ny dadan'i Love? Dadanareo kia? Dadanareo ry ty ny dadan'i Love a. Merci anareo mbola mirary soa ihany fa na zany na tsy zany a. Zanako mba mifohaza amizay malahelo anao a. Amo. Ay zalahy nanino? Oya oya. Ma hery mihinan-kanina be aho ato. Aiza moa tena Alakamisy? Eto Antananarivo. Faritra aiza? Nanaovantsika spectacle tery igny. Ah, oui. Hitanao tsika nanao lundi de Pâques de tsika tara ndraiky. Tsy tara moa zany fa hariva be igny. Tadidiko. Rehefa mpividy amin'ny ndraiky fa izy ty mikoboko ambony. Mba torio kely le pisy kely. Oh, ndraiky haiko tsy atoro akia. Tsy atoroko akia azafady. Aloha izaho mpinono aloha. Reo le crème. Les 50 000 ariary misy le lotion. Sady maromaro ny crème ao anatiny. Hoe zanako, ny fonao. Hey. Ataoko ety any ty crème anareo reto an. Crème manatsara tarehy reto. Dia afaka manontany nareo hoe ahoana na dia amin'ny fampiasa anazy satria varobarotra tsy maintsy mandeha eto ambony fandriana. Mirary soa maman Love, merci beaucoup. Manao an'le crème zao za io satria za tsy mivoaka ny trano dia atao manifinify ohatran'izao fa 2 jours aho dia efa misy résultat. Za miteny anareo zavatra matoa anaovan'ny mama Bradley zany a. Na reo ke tsy sasana. Oui, manositra ka manao a. Mila tsaraina ty tarehy ty fa andeha hanao clip e. Aia papan'i Love any an-tranon-driaka. Oi. Hipodina to. Ay, zala. Le crème 30 000 ariary an. Ty hono 30 000 ariary an dia mahazo savon offerte miaraka aminy. Dia le miaraka amin'le lotion, miaraka amin'ny lotion complet ty de ty de ty an. Pardon, 50 000 ariary ty. Sady maromaro ny ao anatin'ity hono. Raha teo manja aky mitovy amin'ny maro. Mampiasa aky an'io. Za tsy hanao voana anareo zany chérie. Oui, bonjour, coucou. Mama za moa zananao. Bladlety zananao. Coucou, Sisina. Coucou. Mama za nanao voyage. Za zay vao tonga. Nandeha tany Italie zay teo de Australie. Tany? Ay, zanakely. Coucou. Ambadibadika aty any zay mianaka an. Coucou, Poussina. Coucou, ny zanakely. Coucou, oya, oui. Ay, ay. Mama aiza le fandehany? Hmm? Maman, aiza le fandehana? Le quelque chose. Le nono. Aiza kelinay. Aiza kelinay. Aiza. Atoroko anareo ve izy? Tsika nge olo tian'jareo atao en direct e. Tsy omeko aho hoa zanako. Tsy atoroko hoa zanak'io. Tsy atoroko anareo zanako. Naninona anao zanako? Eh moa ianao mbola zanako? Avy encore maman. Zaho tsy dia miditra ao lalina fa raha tiako ambara dia tsotra. Aleoko manosotra rano, aleoko manosotra rano mbary toy crème. Mety akia neny zany. Rano koa sady natao hidiovana e. Merci. Aiza no anaovana ilay commande a? Midira amin'ny Fahona boutique. Ao no manao commande akia neny a. Ia, tageo foana. Aza atoro olona akia fa mbola kely loatsy. Tsy ho atoroko mihitsy ty neny jusqu'à 25 ans. Tonga soa princesse love. Lambosinao hono ny asehonao lany megane. Fa za akia mampinono. Ay ary, inona, inona. Ao nareo fa mampinono ah. Oui, pardon. Pardon zanahary. Hey. Hey. Aiza ny telefoniko teo fa misy maka lahy be lambosika. Aza lahy. Tiako ngeky miresaka aminareo amin'ity Facebook ty. Mampinono ahy io. Io ny tanany. Vazaha kely io e. Vazaha. Tu vois là, c'est vazaha, les bébés. Donc, pas question de vous montrer les visages. C'est un peu discret là, tu vois. Mba mihaino ihany ry ah. Vazaha kely ny zanako io. Io e, vazaha izy. Fa vazaha minono. Mampinono ahy io. Omena nono ny zaza hono hatramin'ny fahenim-bolany a, dia zay hono vao misotro rano. Aiza manao commande akia maman? Midira akia amin'ny page ny Fahona Boutique. Page ny Fahona Boutique. Nakaiza ny tongony zanako ty? Ay. Ato. Aiza koa ve dia hoe 25 ans vao atoro? Eny akia. Ohatry. Aiza ny baban'ny Love? Any an-tranonao. Baban'ny Love ataonareo ino ilay baban'ny Love? Hein? Endriny Love efa eto. Mampinono akia za. Elle s'appelle comment? Ah, nareo kosa tsy manam-baovao mihitsy ty. Hiverina zéro indray zany. Aloha sady aderaka ihany le collier cadeau-n'le tany amin'ny papan'i Love. Tsara tarehy be am'le mifana. Za kio mampiasa an'ity crème tsara be ty ah. Tena mahatsara tarehy be nge hoa ty e. Zay ny anahy koa zany bon, franchement anao matotra kely indray fa nisangisangy foana teo. Nenahy zany ny tena marina rehefa ny zavatra tena hitako hoe tsara an, mandaitra aminah matetika an, zaraiko foana iny. Taloha izy ity tsy nizaraiko an, tena tsy nizaraiko satria navelako ho secret foana. Dia rehefa vao misy olo mifanena anah reny dia hoe ah tsara be ny tarehanao black, tsara be ny tarehanao black. Dia d'après amizay zany aho nanao an'izao hoe le mpankafy anah hoa miteny foana hoe tsara be ny tarehako. Pourquoi pas zany hoa tsy mba zaraiko amindreo izy ity fa dia tena hoe mahatsara tarehy marina izy io. Dia aleo aho mantsy ananjy zaraiko amindreo any hoa ty zavatra ty. Dia efa be dia be, be dia be ny vehivavy nampiasa an. Dia tonga indray manko zao ny fotoana, nisy fotoana manko izy ity lany satria nandeha be mihitsy ity crème ity. Dia zao indray zany zareo vao nahatonga. Dia nomen-dry zareo cadeau iray hamaly dia aa alefaso indray ny pub na dia hafa niverina le crème tsara be. Dia misy cliente-ndreo taloha zany, ah zanako, ah misy cliente-ndry zareo taloha zany tena nitady be mihitsy hoe aiza le crème, aiza le crème. Dia farany nipody nanao an'le pub zany mba ahafahan'ny maro mahita hoe miverina le crème tsara be nampiasain-dry zareo. Vraiment tena tsara io. Dia raha hanao commande ianao an, dia midira fotsiny ao amin'ny page-n'ny Fahona Biotique. Za zao io mbola malemy an, fa bon ny tsirairay moa zany samy manana ny toe-batany. Fa za zao tena haiko zany ity zavatra ity hoe malefaka be, tsisy effet inona zany ity. Fa dia ny effet, ny effet fotsiny angamba dia le hoe mivoaka tsara be ny tarehanao. Dia zay. Dia moa za koa tsisy atao ato an-trano dia mizara vaovao aminareo eto ambony fandriana eto. Prix an'le crème 30 000 ariary fotsiny akia neny, nefa mbola manome cadeau savon zareo gratuit an, miaraka aminazy. Essayez hoa, tena tsara ange ry ty mba manjamanja e. Za ty dia faran'izay ratsy tarehy fa miezaka foana mba manao an'izay mba hahatsaratsara anahy. Manala tasy io, manala be dia be ny zavatra mahasoa aminazy. Aiza? Aiza? Io, io. Ah, nono be le zanako. Zany izy io. Hoana ty ry Jamy latsaka izy. Miandry an'i Sotsinany. Oui, tena tsara aloha io zao misy vehivavy miteny hoe mbola tsy lany ny anahy a, fa tena tsara aloha izy e, tsara be hoa, ka izy ity zany a tsy mora lany izy ity raha tena olona mahay mampiasa anazy, satria tsy atao matevina be fa atao manifinify tsara fotsiny a rehefa matory amin'ny alina. Prix, ty ki 30 000 ariary ty kelikely ty a, de misy savon gratuit miaraka aminazy, de misy an'le bebe, ataovy eto akia le ananareo azafady, le 50 000 ariary, tsy afaka mibozy aho mampinono. Zanako, oy, oy, tsy mama koa za mipelipelika be, zay zany mbola tia nono be, e zanako. Mba ameo numéro n'olona mivarotra anazy Mastar 034 46 345 94. 34 46 hein, 345 mba alefaso aky numéro nareo azafady a 34 46 hein, 380 45 94 zay numéro ndreo. Tena efficace be io, za raky mifanato o, za tsy maintsy manao manjamanja, mila famanjana rehefa andeha tourner, hanao clip, manala retraretra ho ahy, manala tout tout tout, za hoa tsy manoro vohana anareo zany, sanatria angambany hoe tsy mitovy ny tsy haiko, tsy mitovy eo moa ny anan'ny olona tsirairay de hoe tsy ho mety amin-dry le izy, tsara be mihitsy io. Tsy hitandreo ve le page? Zany hono. Tsy hitandreo hono le page dia tsy hain-dry zareo koa manoratra anazy. Ohatran'ny efa alefan-dry zareo foana ange akia izany. Jereo amin'ny commentaire ao. Za ndraiky anie tsy mahita. Mandefa mandefa. Mandefa hono ry zareo. Ia, za tsy mahita fa reo mahita. Hoy, fa ahoana? Naninona sasa? Commentaire koa amizay sao de zany koa hitavandrere azy. I amy commentaire ary. Niteraka marina. Point que nampinono za io. Nao lay ay aby moa lay endry be nito zaza toa. Baka io tsely injarahiny zaho reraky misotro. Ah, tsisy maka mihitsy le zafikely. Prix mora indrindra e, 30 000 ariary neny a. Efa 30 000 ariary raha mbola mahazo cadeau savon ko. De ty ay, ty le amle 50 000 ariary. Voilà. Ty zany maromaro ny ao anatiny a. Mo mbola miampy an'ity lotion ty, de ny savoniny koa ngedangeda ny savon'ilay 50 000 ariary. Azonareo misy zany 30 000 ariary, de misy 50 000 ariary. Matoa moa zany zay tsy mitovy ny prix, de tsy mitovy koa zany ny ngedany. Ny somary ngedangeda le am'le 50 000 ariary. Efa manao repos ki za, fa mivavaka ihany, tsy manao repos ato an-trano. Tsy andry ny vava koa zany, tsy petsopetsona. Zanako. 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 Tsara zalahy manano zanaka e. Tsarako ny tompo za mbo tsy manao pause. Oy! Gasy le trotro kely ah. Ah. Oy. Ah, zanako. Ah, mba miapatrapatra kely. Ah, wale. Ohatry? Halako makrely io e. Tsy tia momo mihitsy le makrely e. She, she, she. Zaza ino she latsy? Zaza makrely tsy. Coucou neny, ahoana ny zaza, ça va? Elle est sage, oui, bien sûr, comme sa maman. Sage ny Black Nadia. Ay, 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 sini, sini, sini. Io e. Afa ho avy bebe solosolona kokosinao a. Coucou. Mila fanadiovana tarehy za Black raha naratra be nanina aky ny tarehy andry. Mety naninona ary ty voafelaka. Tsy manao sarido zany Black. Ah, ka tsy manao aky. Mafana ane ny andro e. Mafana aky ny andro. Ah, mama. Ah, moi. Mbola inono. Iza? Paky? Paky? Ty zanako. E brady a, brady tsy mitabataba. Firy amin'ity ny zanako? Dimy amin'ity kia. Fanindiminy. Mampinono. Tsara ny zaza minono. Merci beaucoup. Avereny le nime teo fa intéressé za. 34 ans, 46 ans, 345 ans, 94. Zay ny numéro zareo am'le mahakasika an'le crème. Tamy mbola bevoka ho aza, matetika manko ny vehivavy bevoka bebe tasy, misy pentimpentina, fa nampiasan'io aho de tena tsara teny foana ny tarehako. De vao teraka indray za io a, mampiasa foana hitazomako an'le hatsaran'le tarehy. Aza ny endry bebe bra e, bebe bra. Matory? Atoko mbo atoko koa ny vazaha io. De tao nandeha manao ny direct ny Ah, sy raha hitanareo. Ah, mitodika aminahy aty eny. Amin'ny 3 heures angamba na amin'ny raiky eo. Izay koa mampangalaky santsy efa mifohadry renareo fa mifohany amin'ny nono nareo tsy misy hitako aby. Merci. Le nom le page azafady. Numéro andefasanareo patsa. Numéro andefasanareo patsa. Aza manany any anao. Le numéro qui a 34 46 345 94. Zay ny numéro n'le page a. Sady afaka andefasandreo patsa ihany koa. Ka mikapokapoka ilay anao sy voan'ny sovoka. Fa ny fiaimpiaignanay aby lay lavadavaka amin'ny fiaignako to. Na ny lavakoroka avao sy mifaimpy. Fa zay lavaka rehetra amin'ny vatako fa mifaimpina daholo. Aza manahy fa tsy voan'ny sovoka tsika. Amin'ny chambre ny zaza aty za. Mampinono. Merci anareo mbola miarahaba hatrany hatramin'izao. Mankasitraka tompoko. Nahazo vavy kely eky eh, nahazo princesse. Merci beaucoup. Merci. Tsara ery le mampinono. Fotoana mamy ery. Tena hoe fotoana mamy. Le anaran'le page Faona boutique F nga moa tsy mipoitra ao e. F A O N A H boutique comme boutique amizay ny ambiny F A N A O H de boutique. Za moa zany tsisy atao ato an-trano am'le mifana de tsy maintsy anao andirondirako tsoetry foana. Zanako. Nounou. Ok. Manja aky maman love mifana. Eny akiko. Merci. Zay ki mampiasa famanjana. Mampiasa famanjana. Tony ny famanjako ato e. Reto. Voilà. Andao ki andeha débat kely aloha satria mahia ina moa tsisy atao ah. Débat kely tsika hoe inona moa manakana ny vehivavy? Inona mahatonga ny vehivavy tsy tia miteraka? Ny sasany. Ny sasany manko miteny ah mbola tsy programmako fa ah, mbola tsy fotoanany, mbola tsy manam-bola hitezako anazy, mbola tsy zao, mbola tsy zao. Eny e, mety hoe marina ny teninao fa tadidio fa Andriamanitra mandahatra an'io a, dia Andriamanitra mamelona an'io fa mila herim-po sy herin-tsaina avy aminao ihany. Ampiasao foana ty mot anankiray ty hoe vitako, vitako io, vitako io, vitako io. Sérum iny. Nga ndry tsy mahay manao vocal pipiso mamaly. Marobe mihitsy an. Zaho tsy mahefa. He, nagnino ka lavandivandy zany io. Nareo andafy agny tahoky. Ferera. Sady mijaly be zao mifana. Tsy zavatra eny e, mijaly fa rehefa ny zavatra anankiray rehefa tianao a amin'ny fonao dia tsy tsisy fijaliana zany. Milamina tsara. Za zao tsy henoko mijaly satria naniry princesse aho dia nahazo princesse dia hitako tena hoe mahafinaritra be foana ny fiainako. Ino koa ilay zao? Iay tompo taiza ny zaza merci. Vehivavy tia fiainana sy tia rindrarindra no mbola manao an'io. Eny e, ny tsirairay koa moa samy amin'ny safidiny, tena samy za manko tena nisy resabe mihitsy zany tato hoe ah Black Nadia miteraka foana, tsy manan-dray ny zanany, bla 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 bla. Mety ho marina le zavatra teneninareo. Mety ho marina zany le izy fa saingy izy zay teneniko zay hoe ny tsirairay rehefa manana fiainana ianao a, mahavelona. Za ho azy zao de teneniko foana hoe tsisy tsaratsara ny manambady sy manana ia, fa mety tsy anjarako le izy de mbola tsy manana ohatrohatran'izay. 30 000 ariary a, de 50 000 ariary. Hitako mihitsy indri le nisafo tao amin'ny MSI de bedindry tamin'ny voatokony tsy ie. Efa marobe mihitsy nareo miantso a ao am'le resaka crème satria mbola eto akaiky eto zareo. Za manko rehefa manao pub a, ino zanako, za rehefa manao pub andry zareo a. Coucou chérie maman, coucou chérie maman, coucou chérie maman, coucou chérie maman. De za zany rehefa manao pub, coucou le. Aiza misy an'i madame? Ny anaran'ny Princesse Love, Love ny anarany. Zay no tena izy. Zay tena tsara. Fa raha ohatra rahampitso izy livrena, mila confirmenao androany le izy. Maroro taiza, merci. Ay ve. Ie. Zazalahy mba irindry. Miantso aho satria le izy livrenao zoma. Ie, tompoko. Mandeha be mihitsy ny appel andry zareo mahakasika an'le crème. Araraoty any sao de tara ndry chéri a, tena araraoty sao de tara fa vaovao ny taona, fiainana vaovao a, tontolo vaovao a, famanjana vaovao a. Ary zala ny rehetrarehetra zay ataonao amin'ny fiainanao de araho famanjana ianao. Rehefa manjaka iny eny de tena manja daholo koa ny rehetrarehetra. Charo, coucou zanaky taty, merci beaucoup. Alefasy ropatsany zandry, tongava mamangy anazy aty a. Aleo mihitsy miteraka milamina mahavelo tena fa tsy misy koa ny kibolaky eny e. Bon, ianao ihany ange hoa ny tompony safidy, ianao ny tompony malala hoe efa tokony hiteraka. Fa ny an'ny sasany zany anie ke efa mandeha 38 taona ka hoe mbola tsy fotoana nony, mbola tsy fotoanany quand même kosa kia. Coucou, ino zany? Tsy efa tokony hina lasopy fa mosary koa indray zaho. Henjana be le coucou zanako, avika lay maman aloha. Naninona anao? Bradley miafiafy kely. Câlin maman aloha bebe. Bisous zandriko, bisous zandriko. Amy le front, amy le front, le front. Zalahy bisous maman. Anao moa tiako. Ndana amizay milalao. Mitady kely ny anjarany de mody mipitrapitra mangala coin de mila câlin de atsona de avy mena câlin. Ty koa zay midongy toerako azy eky. Dongidongy toerana. Nalainao toeran'ny Bradley. Tsisy sora li ninara azy. Vita ihany. Ha, misy raha ho tantarako anareo e. Nefatra ny vidy madame. Ie, anaovana crème indray izy koa. Ah. Ça se voit teto. Oui, tena falifaly be foana mihitsy ato. Efa mandefa coordonnées aminazy azy. Tena manala-panda ho akia. Ny anahy nge kio a 2 jours de efa misy, de efa hitandry zany e, hitandry ny fa misy résultat zany e. 2 jours oa, ataoko hoe 3 jours zany raha ohatra hoe tsy te handainga amindry aho. 3 jours. Fa tena miracle be ty zavatra ty, tena miracle be fa tsara ho aky. Tsara aky manao manja, tena franchement. Zahay tena olo mainty. Eny e, tsy voatery ho ratsy moa zany mainty. Fa mba misy ndry zany hoe mba mainty fa. Mba manalanala tasy tasy eny de mba mazavazava. Matetika ny olona, tsy haiko na iza aminareo nefa mifanenana mivantana, fa za rehefa hitan'ny olona mivantana tsara tarehy kely satria mazavazava kely ny teint-ko. Za zany mangamanga fa ny teint-ko mazavazava kely. Marary ve le miteraka blaky? Tamin'ny anah tsy narary satria na ozy izy ndry tsy nandinika zavatra maro tsony ah fa de efa nivoahany avao. Tsisy zavatra heno fa de mila mivoaka eto ty zanako ty. Zay fotsiny. Pipiso, ambony be loatra ny ondan'ny zanakao de marary izy. Sao de heverinao fa zaza firy mois ry zaza io? Ah non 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 non. Ay amin'ny orony io. Am'le orony. Fa quand même ambony loatra. Eh izy ndraiky aloha e. Ah, mpalailo anie zaza misy an'io. Le izy matory amin'alina hoa tena tsy zakako. Nareo ki, aiza koa ki manja eo amin'ity volo. Ie, za tsara tarehy hono. Surtout za sans maquillage tena tian'olona mahita anahy. Teint caramel voilà. I raha be hola le fasiko lay ny cadeau a. Tsy miresaka mbola handafy agny. Le crème 30 000 ariary. Mamaly foana raha misy manontany ko zara koa raha mizara zay mahasoa eto. Manao asa soa. 30 000 ariary le crème ty kelikely ty. Miaraka amin'ity savon gratuit offert ty. Raha misy fanontanianao fampiasana anazy de afaka teneniko eto. De ny mbola mazoto ah. De ity 50 000 ariary a. Ty le bebe ty ny ao anatiny. Maromaro ny ao anatiny a. Plus an'ity. Mbola misy an'ity lotion ty de ny savoniny koa somary lehibe 50 000 ariary. Za tsy mbola natao opération zany mihitsy.